Atanora misa dimapolo sy roanjato avy amin'ireo fokontany valo mandrafitra ny komina ambanivohitra Ambatolampy Tsimahafotsy kosa no nisitraka fampiofanana arakasa izay no karakarainy ny fikambanana Ambatolampy Tsimahafotsy tamin'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo iny. Tanjona ny ahafahan'ireo vehivavy sy ireo tanora mitady na mamorona asa. Narindra Rahermanana sy Mamy Rasoanaivo. Mbola olana mitoetra ho an'ny mponina eny amin'ny kaominina ambanivohitra Ambatolampy Tsimahafotsy ny tsy fananana asa. Ny ankamaroan'ny tanora eny anivon'ireo fokontany valo mandrafitra ity kaominina ambanivohitra ity dia tsy hanasa avokoa. Ankoatra ny asa fambolena sy ny fiompiana ary ny jono dia tsy manana fototra asa mahavelona ny ankamaroan'ny mponina. Kantony izany ny nanatontosana fanofanana ho an'ireo mponina eny anivon' ity kaomina ity. Nanatanteraka fanofanana ara-tsakafo ny teo anivon'ny fikambanana Ambatolampy Tsimahafotsy mitambatra ka olona miisa 50 sy 200 no nisitraka izany nentina anampiana ireo mponina eny an-toerana. Ny fikambanana ateny na Ambatolampy Tsimahafotsy mitambatra miray vina miara-mandroso dia tena fikambanana anankiray natao hampandroso ny kommunina ambanivolo Ambatolampy Tsimahafotsy. Manakaiky vahoaka izany izahay satria mbola betsaka ny asa fampandrosoana tokony ho atao eto dia mitondra ny anjara birikinay izahay amin'io. Ny anisan'ny asanay izany dia tena betsaka manakaiky ny vahoaka mihitsy eo ny resaka fahasalamana, ny fitaterana, ny fampianarana arakasa ary io singaniko manokana hoe ny sarotra dia sarotra ho an'ny tanora na ny vehivavy ny mahita fidiram-bola ety satria akoatra ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono a dia tsy dia misy fidiram-bola izany aty raha tsy hoe manao episeria. Ka ny fikambanana mba hitondrana vahaolana amin'izay izay ateny izany a dia nampiofana tanora sy olondehibe vehivavy sy lehilahy 50 sy 200 isa amin'ny patisserie sy ny pizza. Nomenay sertifikat mihitsy ny zareo ireo tamin'izany. Ankoatra ny fampiofanana dia maro ireo vinanasa izay ho tanterahana mandritra ity taona 20 sy roa arivo ity. Toy an'ilay fampiofanana izany izahay koa manampy andry zareo ireo hitady asa efa nisy eo amin'ny 30 eo no nahitanay asa teny ivelany dia mitoy ihany koa ny fampiofanana ny tanora amin'ny resaka informatika na resaka arakasa rehetra izany dia ataonay na ny fampianarana mandrafitra aran'io efa manana mpiara-miombonantoka izahay vonona ny anome fitaovana ampianarana an'ireo tanora ireo andrafitra. Arak'izany hitondra fivoarana lehibe ho an'ity kaominina ambanivohitra ity ny fanatanterahana izany araka ny nambaran'ny filoham-panorona ny fikambanana Ambatolampy Tsimahafotsy mitambatra.